Misy amitsika nafarady fahita hoky ny bonibony, kodra manantona hopitaly akaiky anao, no vo sisa lamalama. Valio ny manao dokotera tena. Ahoaka aby ny famantarany bonibony. Mafana hols, ny vonto madinidiniky ny vata, mena ny maso, ny sororoky ny ranondelo, dramokohaka. No fa marikariky, dra manantona hopitaly. Ny valanaretina kitrotry. Mazavana tokoa io epidemia io ato amin'ny districtny Fort-Dauphin satria raha ny tarehimarika nomeny avy eo amin'ny direction régionale de la santé publique dia efa 5,9 no voamarina atreto fa voan'ny kitrotro ary 4 no voamarina ihany koa fa matiny zany valanaretina izany. Sarotra fifehezana ny kitrotro satria vitsy ny vita vaksiny ary maro koa ny marary no tsy mamonjy toeram-pitsaboana. Ka eto aho dia manentana ny olona rehetra izay tsy mbola vita vaksiny mba hanao vaksiny. Ny fitondram-panjakana moa izay nitarihin'ny filoha Andry Nirina Rajoelina araka ny kabariny omaly tany Ambilobe dia anaparitaka vaksiny eo amin'ny 4 tapitrisa isa manerana ny Madagasikara mba anaovana vaksiny ny zaza eo anelanelany 9 ka hatramin'ny 7 taona ary zany dia atao anatin'ny fotoana fohy ary ho maimaim-poana izany. Koa manentana ihany koa ny tenako ireo marary mba anatina toeram-pitsaboana satria ny aretina kitrotro dia aretina azo saboina tsara raha toa ka vaoren-tanana ara-potoana ny marary. Ny fanahiva ny vaksiny ny zaza manomboka amin'ny 7 vola hatraka amin'ny 12 vola ny fiarova soa atao amin'ny ady atao amin'ny bonibony. Ahivo vaksiny ny zanasika. Fahadiova vao ny sakafo ara-pahasalama, dra antoky lehibe miaro ny bonibony. Sasao matetika amin'ny rano voasavô ny tananao. Dra hivo soa aby se ny raha ampiasa hihinanakany. Ihinana voankazo malio, voamasaky soa miloko mavo. Pepenao misandro ny oro ny vava ny famokoaky na mihasy. Andrekisiko, andrekisinao, andrekisikan'aby gn'ady amin'ny bonibony.